Mikasika ny raharaha ao Soamahamanina, raha hiverenana kely dia misaotra an'ireo fikambanan'ny eveka izay nanao ny fanambarana izay narahantsika naheno teo sasantsasany na tamin'ny haino aman-jery satria dia tao Soamahamanina tokoa no nitsanganan'izy ireo voalohany indrindra noho ny toe-draharaha izay tsisy nihaino mihitsy ny fahoriana mianjady amin'ny vahoakan'i Soamahamanina. Misaotra antsika rehetra ihany koa nanohana ary mihevitra izay fa tsy mipetraka fotsiny amin'izao tsika tsirairay izao fa ianareo no mipetraka aty fa ny sainareo sy ny fonareo dia misaina mieritreritra anay Soamahamanina mandrakariva. Misaotra tompoko. Fa le fehin-kevitra sy ny fomba nentina nampidirana ny sinoa tao Soamahamanina. Tompon'andraikitra dia tompon'andraikitra voalohany amin'izany ny fitondram-panjakana misy ankehitriny. Averiko ihany, tompon'andraikitra dia tompon'andraikitra amin'izany ny fitondram-panjakana misy ankehitriny. Koa na mbola hiditra eto koa ny Senegaly fa lasa ireo sinoa ireo, ka raha ny fomba izay nentina nampidirana an'ireo sinoa ireo teto no mbola hiverina dia tsy eken'ny firenena malagasy mihitsy fa tsy Soamahamanina irery satria dia misy Soamahamanina kely koa any Amandritsarana, misy Soamahamanina ihany koa Any Ambatondrazaka, misy Soamahamanina ihany koa any amin'ny faritra maro samihafa. Ka izay marary an'ireo dia marary anay tompoko. Nanome soso-kevitra izay. Mora mahay, mora mahay mandray zavatra ny Malagasy. Raha tsy hilaza afa-tsy ity ohatra ity aho. Raha tonga teto Madagasikara ny MiG nentin'ny Sovietika sy ny Koreana, Nampifanina tamin'izany ny miaramila, miala tsiny aho raha manonona anarana fa matitery izany lehilahy izany, ny Colonel Theodore, izay nampotratroka an'ireo mpampianatra azy satria na izy ireo ireo ara dia tsy mahavita an'izany fa vitan'izany lehilahy izany ny decollage sy ny atterrissage deux minutes 14 de Vato Fort Dauphin. Ny tiana tongavana dia mora mahay mandray zavatra ny Malagasy. Raha ireo sinoa ireo no asaintsika mitrandraka volamena amin'ny fomba amam-panao Malagasy, manivina volamena amin'ny sahafa, tsy mahazo ireo na kely aza. Fa zao, asaivo jeren'ny Malagasy indray andro fotsiny fampiasana an'ireo machine ampiasain'ny sinoa ireo fa vitany izany. Ka maninona raha ny Malagasy no asaintsika Mitrandraka izany volamena izay eo amin'ny tany misy azy, izay harena nomen-janahary azy, chance izany fa ny fitsipi-dalao no ataontsika tsara. Tsy misy mahazo mivarotra volamena à gauche à droite fa misy ny atao hoe comptoir d'or. Amin'izay fotoana izay dia tanteraka fa ny tompon'ny tany, ny gasy no tena mivantana mihinana ny maminy eo amin'ny tany izay misy azy ary manatsara ny kitapom-bolam-panjakana izany tompoko. Inona no maharatsy an'izany? Fa saingy tediavin'ny sasany olona telo na efatra na dimy hitsenitra an'izany harem-pirenena izany samirery. Izahay dia manohana ny amin'ny hetsika ataon'ny AFP. Rahampitso. Ary nampitondra hafatra eo fa na dia tsy tonga eo amin'ny vatana ara mitondra-bavaka. Fa ny tena tianay, ny eritreritray, na dia tsy teny amin'izany hoe fanonganam-panjakana izay aho, ary mety hifarany amin'izany ihany moa ity raharaha ity, fa ny tena tadiavinay dia andao tsika hanongana ny fahantrana. Hanongana ny fahantrana. Ny ny mifanohitra amin'ny manongana dia manangana. Ka ireo izay rehetra fantatritsika fa manangana izany fahantrana izany amin'ny fomba rehetra, ireny no ataontsika hazalambo, tapahantsika ny lohany dia mangina ny fahantrana eto amintsika. Izay. Androany dia nisy hetsika goavana be izay nataonao tao Soamahamanina. Tsy tsy navoninay izany fa nalefanay ny hery tamin'ny ny hery tamin'ny haino aman-jery samihafa. Manoloana izany, satria izay tsy mba fanaonay ny manao zavatra amin'ny alina izany fa ny anay ny atoandro satria izay naky ny mazava izay. Bon. Emoreko tsy emoreko ny tonga any an-toerana. Ary efa nafaty ary ny resaka fa hoe hisy korontana be ao Soamahamanina. Ary hisy rà mandriaka mihitsy. Nandeha taxi-brousse zay. Eo Ambatomainty dia misy mpanao barazy efa 20 lahy zareo ny eo. Ampidinina, ajanona ny tomobile dia ampidinina daholo ny olona rehetra ao anaty tobile. Savaina ny ao anaty tobile, savaina ny entan'ny tsirairay, savana ny vatan'ny tsirairay. Satria hono hoe hisy hitondra fitaovam-piadiana grenady sy basy. Akoho ve no vonoina dia famaky no entina? Tsia. Ka eto izay aho dia manambara ary lazaina fa hoe ireo vahoakan'i Soamahamanina tonga ireo dia taomina amin'ny camion avy any ivelany. Dia tongotra izany atao hoe commune Morafeno izany tonga ao vahoaka be. Miala tamin'ny telo maraina tompoko. Ka tsy marina izany. Eto dia misy hafatra kely ho ataoko an'ilay chef de corps vaovao pompier sapeur pompier. Nahazo chef de corps vaovao sapeur pompier tompoko sao dia tsy fantatrinareo. Izy io olona io. Ny maître Avoko. Satria nolazainy fa hoe misy vola miodina ao an, mahatonga an'ireo olona vahoaka ireo tonga ao. Tsia tompoko, amin'ny fon'ny vahoaka, amin'ny fitiavana madio fotsiny. Eto aho dia mbola averiko ihany ity satria efa noteneniko taminy fa tsy navaly, tsy novaliany ilay izy. Nisy vavolombelona nitohoka amin'ny tenda nilaza tao. Dia tsy nanome ny taniny izy. Dia hozy izy ilay mpiara-miasa aminy sinoa. Azafady, ny directeur technique, ny consultant sy ireo mpanampy azy. Ianareo anie, na hanaiky nareo na tsy hanaiky, Dia tsy maintsy ho trongisinay ny taninareo, ary na hitory aiza nareo na hitory aiza nareo tsy hahavoanay, satria efa vola be ampy kitapo no nomena an'ireo mpitondra anareo ireo. Dia nitodika tamin'le chef de corps ny pompier moa za hoe, fa firy kitapo amin'izay no azonao? Tsy novaliany izay an. Nisy nilaza hoe ny lehibenareo efa nahazo vola taminay, mba avereno kely tompoko ry mpanao gazety izay teny hoe. Misaotra tompoko. Nisy vavolombelona maromaro nitsangana tamin'ny fotoana nanaovanay conférence de presse tao Faravohitra. Ny vahoakan'i Soamahamanina Telo tômôbila no tonga tao. Tamin'ny enina tany ho any vao nirava ny dinika tao. Amin'ny 11 alina ry zareo vao tonga tany an-tranony. Ilay nijoro vavolombelona dia nanao hoe, Ny taniko dia tafalatsaka ao ampovoany satria tsy nomeko. Dia rehefa mba hikarakara an'io tany koa hozy izy dia tsy avelan'ny sinoa miditra. Sinoa mihitsy no Manakana, raha averiko le teny de hoe miverena, miverena. Zay le izy. De tsy tafiditra ao le olona. Dia taoriana kelin'iny dia nanatona azy nifampiresaka taminy le tompon'andraikitra, ny directeur technique, ny consultant, ny mpanampy an'ireo sinoa ireo, izay nilaza hoe Adalanareo nge e! Ianareo foana no adala hozy izy fa na tianareo na tsy tianareo dia tsy maintsy ho trongisin'ny sinoa ireo taninareo ireo. Ary na hitory aiza nareo na hitory aiza dia tsy havoa satria volabe amin'ny kitapo no efa noraisin'ny mpitondra anareo avy amin'ny sinoa. Dia izaho moa nanontany an'le chef de corps vaovao amin'ny sapeur pompier hoe vola ohatry firy kitapo tamin'izay no azonao Andriamatoa? Zay ny marina. Misaotra tompoko. Enga anie hanjaka ny saina mahay mira, dia ho tany sambatra.